Fitakiana amin'ny vatsim-pianarana, ny indemnité de stage ho an'ireo médecine ary ny tokony hizahana ifotony ny olana ao amin'ny faculté des sciences. Ireo no ivon'ny fitakiana sy fitokonana nataon'ny mpianatry ny ambaratonga ambony eto Mahajanga, tety amin'ny campus Ambondrona. Fanairana ny tompon'andraikitra aloha no natao teto, tamin'ny alalan'ny fanakanana ny vavahadin'ny campus, saingy nanome fe-potoana izy ireo hamahana sy hamaliana ny hetaheta. Amezonay ny bourse anay farafahatarany alatsinainy mivoaka calendrier. Raha tsy raha tsy avoakanareo bourse farafahatarany alatsinainy farany amoazinareo calendrier amoahanareo calendrier. Amin'ny 7 zay amin'ny kakalany raha tsy mivoaka calendrier. Miombona sy miray hina amin'ity hetsika ity ihany koa ny mpianatry ny IBA avy any Antsohihy noho ny fananan'izy ireo olana amin'ny tsy fahampian'ny mpampianatra any an-toerana ka voatery manantona ety amin'ny oniversiten'i Mahajanga izy ireo mandrato fianarana.